Tontolon'ny finoana kosa no isarahantsika amin'ity takariva ity. Tanteraka omaly ny fivoriambe nentina nankalazana ny faha-15 taonan'ny Synodam-paritany Iarivo Avaradrano. Nandritra io fotoana io ihany koa no nanokanana ny tsangambaton'ny fankalazana izay fotoana notronin'ny mpino marobe. Ny alakamisy teo no notanterahina teo anivon'ny fjkm Antsapandrano Fiderana ny fihaonambe faharoan'ny Synodam-paritany Iarivo Avaradrano. Ity vivoriambe ity no famaranana ny fankalazana ny faha-15 taona niorenan'ny Synodam-paritany. Solontena maro avy amin'ny foibe fjkm no tonga nanatrika izay fotoan-dehibe izay, izay notanterahina teo ambany fiahian'ny filohan'ny fjkm dia ny mpitandrina Rasendrahasina Lala izany. Taorian'ny fanompoam-pivavahana sy ny fandraisana ny fanasan'ny Tompo moa dia nitokanana ilay fiara tsy mataho-dalana vaovaon'ny Synodam-paritany izay natao tsangambato faha-15 taona. Na dia andro fiasana ihany koa ara ny andro omaly dia vory maro ireo zanaky ny Synodam-paritany Iarivo Avaradrano nanatrika ity fotoana ity. Eny ary tompoko a, fivoriambe faharoa moa izay vita tamin'ity anio ity izay fanao isaka isan-taona, izany hoe mivory indroa ny Synodam-paritany Iarivo Avaradrano ary tamin'ity dia niavaka tokoa satria nisy an'ireo fandaharam-potoana maro samihafa. Teo aloha ny famoahana ny tetiandro amin'ny taona ho avy, teo koa ny fankasitrahana ny ray aman-dreny FJKM, ny SN FJKM moa izany, ary nampiavaka an'ity dia ny fitokanana an'ilay fiara tsy mataho-dalana vaovao izay tsangambaton'ny quinzième anniversaire moa izany, koa dia isaorantsika mianakavy tamin'ny fiaraha-mientana, tamin'ny fiaraha-miasa, tamin'ny totanana rehetra tamin'izao ezaka izao tompoko. Dia ho an'Andriamanitra ny voninahitra ny amin'izay vita hatramin'ity anio ity. Dia entanintsika rehetra ny amin'ny fiombonana hatrany izay mitondra hery sy mitondra tanjaka ho antsika rehetra fiarahantsika miombona eto amin'ny fizahoan-tany Iarivo Avaratra Tompoko. Ny fankalazana ny faha-15 taona no farany fa ny fanaovana ireo asa efa natao kosa dia mitohy hatrany araka ny teny faneva izay noraisin'izy ireo manao hoe arotsay amin'ny lalina ny haratonareo ahazoana hazandrano. Mifarana eto tompoko tompoko vavy ny fotoanantsika tamin'ity takariva ity. Ny fiakaran'ny vidin-tsolika izay mampikaikaika ny mpanjifa no isan'ny noentina amintsika tamin'ity takariva ity. Eo ihany koa ny sehatry ny fitrandrahan'ny harena an-kibon'ny tany tsy ara-dalàna izay anairan'ny Alliance Voary Gasy ny tompon'andraikitra mahefa. Dia isaorana feno ianao nanaraka hatramin'ny farany ny fampahalalam-baovao. Ho amin'ny rahampitso amin'ny 8 ora hariva ny fotoana manaraka. Veloma tompoko.